HVKL Mission, valintaom-panompoana manolotra anao. Fararanom-pahagagana. Ao amin'ny kianjan'Alarobia, ny sabotsy 17 septambra, manomboka amin'ny 9 ora maraina mandra-paharivan'ny andro, Rallye de Miracle 2011, illimité, miaraka amin'i Jesosy eto Antananarivo. Mba ho iray ihany izy rehetra. Iarahana amin'i Mialy Rakotomamonjy, TJC, Antsan'i Kristy, Carmela, Hira, Pasteur Julien sy ny miara-manompo, Cœur d'homme, Lion Joda, Rallye de Miracle 2011, illimité, miaraka amin'i Jesosy eto Antananarivo. Nalemy ny tongotra hatramin'izay niainany. Androany hariva nataon'Andriamanitra afaka nandeha. Mandehana hoe, mandehana hoe. Aleloia! Iza mpanao fahagagana e? Tao anatin'ny dimy taona izy sakaizan'i Becky, androany izy nisaraka amin'i Becky, aleo izy hanana-porofo azy. Dimy taona izy no tratran'ny fahatapahana lalan-drà dia tsy afaka niteny intsony. Jesosy. Izy ndraiky tsy tsy nandeha tsy nandeha mihitsy teto amin'ny fanatrehan'Andriamanitra, afaka mitsangana, afaka mandeha. Ataovy. Ty tovolahy kely ty a, na jerena ary ny masony zao a, na jerena ary ny masony de mbola mbola fotsifotsy ny eo ampovoany, jamba tanteraka izy a, de nomen'i mama bonbon izy a, de noraisiny le bonbon, iny iny. Mahita maso mandeha manao ohatran'izao, zao vao tonga aty fa nahita maso. Alléluia! Rallye de miracle! Ao amin'ny kianjan'Alarobia, ny sabotsy 17 septambra, manomboka amin'ny 9 ora maraina mandra-paharivan'ny andro, Rallye de Miracle 2011, illimité, miaraka amin'i Jesosy eto Antananarivo. Tsy misy vidim-pidirana.